fanasongadiny ny ministra teo aloha sy ny ministra vaovao izay tantana ny ministeran'ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana ny tokony isin'ny fitoniana ary ny fanoezana ny ezaka efa vitan'ny ministra sy ny tomponandraikitra teo aloha ao anatin'ny asa goavana izay miandry ity ministera ity. Ao rahantsika ny lanonana tsotsotra izay nanaovana ny famindra-pahefana teo amin'ny ministra rotonta. Tampiralahiana tanteraka no nanatanterahana androany atoandro ny fifanolotra-pahefana teo amin'ny ministra Rinandriamandavy 7 sy ny ministra Ary Laurent Rahajasson teny amin'ny ministeran'ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana. Ny fanoizana ny asa efa natao, ny fiarosoana amin'ny fifidianana ary indrindra ny fiainoana rehetra ao amin'ny fanatanterahana ny asa mandraharaha no atao laharam-pahamehana hoy kosa ny ministra vaovao Rinandriamandavy 7. Ny fisokafana dia ho atao ary ho atsaraina isaorana ny fitantanana rehetra hatramin'izay ary ny fitohizana zany fitantanana zany ho amin'ny tsaratsara vorona, zany hoe miampy fanatsarana no tanjona tendreko sy ny mpiara-miasa rehetra ho amin'izany fitantanana ministera sy ny fitaovam-panjakana zany. Ka noho izany dia ao anatin'ny vanim-potoana azo lazainao exceptionnel tsika izay anomanana ny fifidianana dia toy izany ihany koa ny etrehantsika azy ny ao anatin'ny fisokafana tsaratsara kosoa ho fanehokevitra sy mampiseho ny zava-misy rehetra eto Madagasikara. Nandritry ny kabarany dia niantso amin'ny fifanajana, ny fitoniana ary ny fanoizana ezaka izay efa vita ny ministra teo aloha Ary Laurent Rahajasson. Lalàna sy fampiarana lalàna velona ko ny lalàna fanapatarana za lalàna zany dia nanena fomba ofisialy nandreomatoryrikamandavy mominisy serasera sy fifandraisana amin'ny andrim-panjakana koatrianazayrotona fa akatalina tantera no nanolovako ny fahefana azy eo ary mitarika atsika rehetra tsy asa eto aneva ministera aneoka amin'ny santraliny zany any any amin'ny fafa rehetra zany a mba anaraka sy akato an'izany fahendrena fomba ofisialy zany. Faharoa raha tsika mahalala sy ny ena tsika mihitsy ary taloha za entitra ministra teo tamin'ny erotona analisan'izay na ministra zay fa dia malalaka mihitsy fitenenana na any amin'ny asafarobagazety zany na ny anivon'ny olotsoka zany na ny anivon'ny sefa politiso ary ny ministra tenako reniala amin'nyfotoana zao a tsiaramoana nanao zavatra afanapaha-kevitra nyentina naritsakitsika amin'izany fahalalany asanao agazety zany fa ny zavatra nataoko rehefa tena hita fa misy nafahoatra loatra nataony namana sasany a dia nanao n'lay taratasy fitaritana azy reo hivelona anajany lalàna. Niavaka ity lanonana androany ity satria dia tonga naneho ny hevindreo mpanao gazety samihafa ao no nilaza ny tsy fahafaliany tamin'ny fanendrena ny ministra vaovao ary tao ihany koa ireo naneho ny tsy fankasitrany ny ministra teo aloha mariky ny demokrasia sy ny fahalalahana iteny zany hoiatrany ny ministra Rolan.